Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao fa hiara-hihaino ny tenin'Andriamanitra isika, handray ny hafatra tsara koa e, ho ety ho sakafom-panahintsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alakamisy 8 Janoary 2026, banjinantsika lohahevitra hoe Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hidera Anao aho fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy. Mahagaga ny asanao ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Ny tenako tsy niafina taminao fony natao tao amin'ny miafina aho ka noforoninao hisy endrika tany ambanin'ny tany. Ny masonao efa nahita ahy na dia fony tsy mbola ary fady aza aho. Voasoratra teo amin'ny bokinao avokoa ny andro voatendry, fony tsy mbola nisy na dia iray akory aza. Endrey, zava-tsoa amiko indrindra ny hevitrao, Andriamanitro, akory ny hamaroan'ny isany! Raha hanisa azy aho, dia maro isa lavitra noho ny fasika izy. Raha mifoha aho, dia mbola aminao ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra mitondra ny fiainanay Ianao ary Tompo ny tantaranay, ary miatrika sy mijery ary mitsinjo anay isan'andro. Misaotra Anao izay amin'ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza anarinao masina izay ary mamehy voninahitra ho anao koa. Tompo o, manoloana tsy fahatanterahanay dia manatona anao izay miaiky ny fahadisoanay, mangataka famindram-ponao. Mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy Fanahy Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana mirahalahy dia hitanao amin'ny Epistily nosoratan'i Paoly any Romana. Romana toko faha-11 ka ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-36. Vakio ka amin'ny anaran'i Jesoa Tompo. Fa tsy tiako tsy ho fantatrareo izany zava-miafina izany, ry rahalahy, fandrao mihevitra ny tenanareo ho hendry ianareo, f'efa misy famafiam-po manjo ny Israely sasany mandra-piditry ny hafenon'ny Jentilisa. Ary amin'izany dia hovonjena avokoa ny Israely rehetra, araka ny voasoratra hoe, Hivoaka avy any Ziona ny Mpanafaka, ary hampiala ny haratsiam-panahy amin'i Jakoba Izy. Ary izao no fanekeko aminy, raha manaisotra ny fahotany Aho. Raha ny amin'ny filazantsara dia fahavalo izy noho ny aminareo, fa raha ny amin'ny fifidianana kosa dia malala izy noho ny amin'ny razana. Fa ny fanomezam-pahasoavana sy ny fiantsoan'Andriamanitra dia tsy misy hanenenana, fa tahaka anareo izay tsy nanaiky an'Andriamanitra fahiny, nefa ankehitriny ny tsy faneken'ireny no nahazoanareo famindram-po, dia toy izany kosa ankehitriny, tsy nanaiky ireny mba hahazoany famindram-po ankehitriny noho ny famindram-po azonareo. Fa Andriamanitra nanidy azy rehetra tamin'ny tsy fanekena mba hamindrany fo amin'izy rehetra. Endrey ny halalin'ny haren'Andriamanitra sy ny fahendreny ary ny fahalalany, ny fitsarany tsy hita lany ary ny lalany tsy azo fantarina. Fa iza no nahalala ny sain'i Jehovah, ary iza no mpandolo-tsaina azy? Na iza no nanome azy aloha hamaliana azy indray? Fa Izy no niavian'izao zavatra rehetra izao, ary Izy no mihazona azy, sady Izy koa no antony. Izy anie no mem-boninahitra mandrakizay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Ny hofinaina vakiana tamintsika teo, Romana toko faha-11 andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-36. Epistily nosoratan'i Paoly ny Kristiana tao Roma ny amin'ny mbola nandraisana ny Jiosy indray rahatrizay. Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Mamindra fo amin'ny olona rehetra Izy. Izany ry havana. Mamindra fo amin'ny olona rehetra Izy. Ny firenena Jiosy dia firenena nofidin'Andriamanitra. Mena azy ny lalàna sy ny soratra masina mbamin'ny fombam-pivavahana. Tombo lehibe nananany izany raha mihoatra amin'i Jentilisa. Natoky tena loatra anie izy ireo, sady niarahaba tena ho efa voavonjy. Nanafintohina azy ny fampianarana momba an'i Kristy ka nanamafy ny fony izy. Rehefa tsy raisin'ny Jiosy ny filazantsara dia nitoriana tamin'ny Jentilisa, ary ireo kosa dia nandray izany tam-pifaliana. Ny fandavan'ny Jiosy an'i Kristy no nampiely ny filazantsara eny amin'ny hafa firenena, ka nahazoan'izy ireo famindram-po, ary nahatonga azy ireo ho isan'ny fiangonana. Na izany aza anefa, tsy afoin'Andriamanitra tanteraka izay efa nofidiny. Mamindra fo Izy, ka ilay Jesoa ilay nolavin'ny Jiosy no hanafaka azy amin'ny fahamafisam-pony, sy hanaisotra ny haratsiam-panahiny rehetra ary hamela ny heriny. Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Tsy hay fantarina ny fitondran'Andriamanitra. Izany ry havana, tsy hay fantarina ny fitondran'Andriamanitra. Na dia mahatakatra hevitra lalina tokoa aza ny sain'olombelona, dia tsy maintsy mietry eo anatrehan'ny fahendren'Andriamanitra. Tsy misy olombelona afaka hanazava manontolo momba ny fitondran'izao tontolo izao. Manamafy izany ny mpaminany Isaia raha nilaza hoe, Fa iza no nahalala ny sain'i Jehovah, ary iza no mpanolo-tsaina azy? Ny haren'ny fahendreny sy ny fahalalany no ahazoantsika famindram-po mandrakizay. Fa Izy no niavian'izao zavatra rehetra izao, ary Izy no mihazona azy, sady Izy koa no antony. Izy anie mihim-boninahitra mandrakizay. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza aminay mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo, ka mamindra fo amin'ny olona rehetra ary mitondra ny tantaranay koa. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana, mba hitoeranao ka anehoanao fa mino Anao dia hahatsiaro ny fahasoavana, satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra Ianao. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasahana ireo marary mila ny vavakay. Tompo ô, ampirezo ireo mana-manjo, tohano ireo marivo zokiolona sy sahirana, tsinjoro ireo any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay koa amin'ity anio ity. Tompo ô, matoky Anao momba anay izahay, ka mametraka ny fiainanay ao Aminao. Tsy hanjakan'i Satana izay fahavalo efa resinao. Mba hanehoanao ny herinao amin'ny asa fanarenana izany. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha ny amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana anie hamasina anareo samy ho tanteraka. Koka ro vavy koa fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, ka ho tanteraka raha tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Matoky izay miantso anareo, sady Izy ihany anefa izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.